Maro kosa ny voka-dratsy amin'ny fandripahana ny ala honko ao amin'ny fokontany Ambiky, kaominina ambanivohitra Ambalahonko, distrikan'i Ambanja. Mihalany tamingana ny harena an-dranomasina. Tsy zarizary ihany koa ny asa fiveloman'ireo mpanjono any amin'ny toerana. Yves Richard hatrany. Ny fampiasana ny honko amin'ny fanaovana arina fandrehitra, ny fanaka sy ny trano no mandripaka ny ala honko eto Madagasikara tao anatin'ny 5 taona. Ho an'ny fokontany Ambiky, kaominina ambanivohitra Ambalahonko, distrikan'Ambanja, maro ny voka-dratsy ny fandripahana ny ala honko amin'izao fotoana. Mihalany tamingana ny harena an-dranomasina ary mavesatra ny fiantraikan'izany amin'ny asa fiveloman'ireo ankohonana manodidina ny 211 tafo mivelona amin'ny fanjonoana. Raha ny fanazavana, tsy ampy ny arovana ny ala honko tany an-toerana ny fametrahana ny vonodina. Isan'ny vahaolana naroso ny fanamafisana ny fanentanana ny mponina sy ny maro hafa. Honko zay efa hita fa misy fotoana lany izy hita ty ny asana anaovana saribao noho ny tsy voatantanana tany aloha tany. Manjary miezaka indray zao ny vondrona ifotony, vondrona ifotony mitsabo, miezaka mitsabo honko. Maro dia maro koa ny tombontsoa azo. Voalohany indrindra aloha miresaka harena an-dranomasina iny dia presque miaina anatin'ity honko ity daholo ny drakatra, ny makamba ary ny laoko. Faharoa amin'izay koa moa eo izy raha iasana ny iasana trano izay tsy manana atialan-teto fa tena ataoko azy manangarana toetrano zegny. Ary fahatelo farany moa ampiadiana ny couche d'ozone izay iarahantsika fa mitarika mametan'andro marere raha tsisy ny ala honko amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Tsy ny harena an-dranomasina fotsiny ihany, isan'ny tandindomin-doza amin'ny fandripahana ny ala honko ihany koa ny olombelona noho ny fahasimban'ny tontolo iainana raha ny fanazavana. Ala honko ny tsika mponina, tsika olombelona dia mitarika izay fahasimban'ny tontolo iainana. Nefa ny koa le fiovaovan'ny toetry ny andro zany dia manimba ihany koa ny ala honko. Ka zay ny tsara hoe tena fanabeazana ny olona mipetraka aty amin'ny sisintany zany mba hikajy an'izany ala honko zany satria zava-dehibe any fisiany mba tsy hitonga ny fikorontanana eo amin'ny harena anaty ranomasina ary indrindra koa mitarika ny fikorontanana eo amin'ny tontolo iainantsika mihitsy. Ho famerenana ny velaran-tany rakotra ala honko amin'ny fokontany Ambiky, honko miisa 1000 amin'ny velaran-tany 1 hektara no nambolen'ny teo anivon'ny ministera misahana ny jono sy ny harena an-dranomasina farany teo. Hamafisina hatrany ihany koa ny fanentanana ny mponina sy ny fiarovana ny ala honko raha ny fanazavana.